De ohatran'i Charlie nga nandeha tongotra nareo tonga aty io sa? Hay mandeha moto aka. De aiza le moto? Ao ambany ao ka. Ha? Ao ambany ao. Efa mifatotra tsara? Aiza koa Parking ve dia ho fatorana raha aty? Mijanona ao ambany ao fotsiny dia vita. Ora Charlie e. Fantatrareo tsara ny amin'izao fotoana izao fangalarana moto sy ny karazany. Efa teneniko foana. Nga nareo tsy manana an'le chaîne reny na cadenas miaraka aminy na ohatr'izany? Misy aka. Misy fa ny anahy tsy fatorako za fa mijanona fotsiny. Nga nareo zay vao nahalala an'izany koa e! Mila fatorana amin'ny moto ry Charlie fa. Efa miaraka foana isaky izay mandeha zao mitondra moto dia ajanoko koa ny anahy mbola fatorana angaha ny moto anareo. Ao ambany ao izy. Nenina tsy ao aloha hananatra fa aoriana handatsa. Sao dia efa tratran'ny nenina vao voalatsalatsa fa. Nenina amin'inona? Firy firy ny olona very moto amin'izao fotoana izao. Ary ohatran'ny ianareo jog 50 mihitsy tena be mpangalatra. Io ne, io ne tournevis dia velona e. Io ne atosika maivana kely dia atosika e. Dia iny ihany ny fanafodiny, le fatorana amin'ny chaîne iny izy tonga dia tsisy mangalatra. Nareo zany ohatran'ny matokitoky olona. Firy taona niarahantsika moto mijanona Antananarivo parking ambany. Afa firy zay ny moto very teto? Ny anahy mbola tsy very zany a, tsy Eny zaka hoa. zany io e. Eny hoa. Tsy zaka zany. Aza matokitoky toerana aza matokitoky olona. Zay zany hoe aza matoky ody voalavo a, ka manao hena anjoron-damba. Fantatrao hoe le hena anjoron-damba? Tsy azoko zany. Matoky ody voalavo nareo de le le hena vao novidiana iny de atao eo amin'ny coin eo zany, lanin'ny voalavo iny, de ataovy eo amin'ny coin eo moto anareo de Tssy! Efa teneniko foana fatory hoa le mot. Dara fatory mihitsy aloha rangah fa tsy milamina saiko na le resaka ho resahana ary laza tsy tafiditra mihitsy anatin'le izy. Tsy le fatorana. Fatory amle chaîne hoe Mbola misy vy hidina fama- indray ve? misy vy famatorana azy ao. Sao dia lazainareo fa moramora ary miakatra amin'io tohatra io mbola hidina any indray. Ohatrino mividy moto ianareo moa zany? Lafo. Dia raha very eo anatin'ny iray segondra dia ahoana? Zao fotsiny e! Aza matoky ody voalavo a, ka manao hena anjoron-damba. Alao aloha fatorana lery. Zay. Ary tsy androany ihany a. Alao fatorana aloha. Tsy androany ihany.